Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Socavit, rends-nous ta peine. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavit, rends-nous ta peine. Très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Les shampoings pharmacie ont le pouvoir de lisser et d'assouplir vos cheveux. Nouveau, les shampoings pharmacie sont maintenant disponibles à Madagascar. Pharmacie, naturellement belle avec le JT. Manishtan lafa tave nao, manishtan malalaka kuku, manana fatkin atsaraul tukachan nao. Axi Bank, manul chanao, le JT. Le centre de formation professionnelle IMEDIA et l'université IMEDIA en Batum Sangan vous présente le JT. William, fifalina chani. Ampifalina no anaranao ni logité miaraka amin'ny William. Eh, izay nanasako lamizay, fa tamina pesako extra propre. Tsy simba tsony tanana. Extra propre à 200 ariary vous présente logité. Tenancy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendancy Reality miaraka amin'ny logité. Telma, safidiko numéro 1 Malagasy manolotra ho anao. Talata fafita mifolo ny volana novembre 2020 sy 2020 mihiny izay fa salama tsara avokoa isika rehetra tonga soa to anatin'ny logité. Ampifaliana tokoa no hitsidiana ny tokantranontsika tsirairay avy amin'ity etakariva ity. Manasana ny koa izahay anaraka izany hatramin'ny farany. Mialohan'ny idirantsika ao anatin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity dia indro atolotrantsika ireo lohatenim-baovao. Premier ministre Teo Aloha miisa roa no fantatra fa nilatsaka hovidiana olioly ny Madagasikara dia ny docteur Cool Roger sy Andriamatoa Monja roa indefo amin'ny fifidianana ny izay olioly ny Madagasikara. Manomboka kosa ny taopio tazana letisia amin'izao fotoana izao ary mitatitra ny andindiny mahakasika izay ny mpanao gazetintsika any an-toerana. On a tenu d'apprendre faro et les articles ni un nombre qui est ni fanatzana zonon bela zai ou attend ni gendarmerie pyrénéenne ici ni fait petra manukan malona ils aiment tout si fanatzana ils aiment zonon bela zai si une fanadiadina ou attend Israël manomka izao. On a tenu ouya nakusa nous entendre ici que ni vous l'avez tenu dans l'ambiance de fata tizreo ni natunga ni reo setu kabete tout entendre na rivo andro vitlase. Mazavaoazy mbola iresaka ihany koa ny zava-mitranga sy ny resaka fampiororoana isika ao anatin'izay actu izay. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa dia hiaraka amin'ny rajao isika ny tapany voalohany dia raiko amin'ny Sony Andrenirina. Mankasika ny fifidianana loholona izay ho avy. Premier ministre Teo Aloha anankiroa no fantatra fa nilatsaka hovidiana olioly Madagasikara dia ny docteur Cool Roger amin'ny anarany Antoko HVM any Toliara sy Andriamatoa Monja roa indefo amin'ny anarany Antoko Monima any Toliara hatrany. Fa ho an'Antananarivo manokana dia mbola miroso amin'ny sivana amin'ireo antota taratasy filantsahako hovidiana olioly ny vaomiera manokana eo anivon'ny OVEC atao anatin'ny 2070 ora. Nanangona ny vaovao mikasika izay androany Tsiory ary Sorandrianjaka eo amin'ny sarin'i Stefan Rakotomalala. Miisa raiky ambin'ny folo ireo antoko politika sy fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana nametraka antoto taratasy filatsahan-kovidiana olioly Madagasikara ho an'Antananarivo sy ny manodidina. Ny sivy tamin'izy ireo no nahafehin'ny fepetra dia ny MASA, ny hery vaovao an'i Madagasikara, ny MMM, ny Tiko Madagasikara, ny MAPAR, ny AREMA, ny Gasikara Maintso, ny fikambanana Marina sy ny Mangarano Malaza. Miisa roa kosa ireo tsy nahafehin'ny fepetra. Araka ny disposition ao anatin'ny décret miorganise ty fifidianana sénatorial dia hoe tsy maintsy misy a ataontsika hoe ohatra ny hoe mandataire
sy mandat izay no miaraka amin'ny liste maketo aminay misy nefa tsy nafenao zay ny liste tsy feno zany hoe tsy mahafeno folo avy hatrany dia tsy azo raisinay ankeo misy olona tokany mandeha tokany izy ny tonga teto zany hoe tsy everiny fa tsy scrutin de liste nefa everiny fa scrutin union nominale hoe izy rery dia ilaza keto dia mazava azy moa zany fa tsy mahafeno tanteraka mihitsy ny fihepetra hoe ahafahana mirotsaka izy zany hoe raha tsorona zany dia zao hoe misy foana ny olona zay manao atsirambina eo amin'ny fanomanana ny atao tantaratasy ka lasa eto amin'ny fotoana farany tokony andraisana ny atao tantaratasy vao miseho zany zavatra zany. Manana kandida miisa fito tombo-toerana na titulaire sy kandida miisa telo tsy tombo-toerana na suppléant ny antoko na ny fikambanana iray. Mety izy kosa nefa amin'ireo efa nahafeny fepetra no mety mbola holavon'ny OVEC ny filatsahan-kofidiny. Aorian'ny sivana sy ny fandiniana tsirairay ireo antota taratasy filatsahan-kofidiny izay ataon'ny vaomiera manokana ato anatin'ny 2-7 ora. Raha toa ka lavin'ny OVEC ary ny filatsahan-kofidiny dia manana 2-7 ora hafa ihany koa izay voakasika izany fandavana izany. Anitsiana izay tsy mety sy amenoana izay mety ho banga tamin'ireo antota taratasy filatsahan-kofidiny. Mamoaka izay rehefa tapitra ilay 2-7 ora mety hoe certificat de refus na fanambarana mpandavana zany misy atony motivé ozy izy ny fiteny amin'ny teny frantsay dia iny no ahafahan'ny olona manatona eny amin'ny CNI araka ny fiheverana tao amin'ny OVEC izay a tsy dia ny lavin'ny OVEC heverina nefa fa tsy mitombo ny fandavan'ny OVEC io na tsy dia mavezadanja loatra ka tokony afaka eroso any zay anjara ny CNI ny mampiresevy na ataontsika hoe mandanjalanja amin'izay hoe mitombona na tsy mitombona la fandavana zay nataonay mbola afaka miakatra any amin'ny HCC indray la olona zany hoe dernier recours zany zay. Raha toa nefa ka tsy misy fametrahana fitarainana amin'ireo ambaratonga ireo dia ny voamiera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana sy ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izany dia miroso avy hatrany amin'ny fampiantsoana ireo kandida sy ny akitsapaka amin'ny filaharana ao anatin'ny bulletin tokana ny OVEC. Ny 25 desambra ho avy izao moa no anatanterana ny fifidianana ireo lolon'ny Madagasikara manerana ny nosy. Fa mahakasika izay fifidianana loolona izay dia mazava ho azy samy manana ny kandidany amin'ny fifidianana ireo antoko lehibe eto Madagasikara. Tsy mitovy hevitra nefa ireo antoko politika lehibe eto amintsika toy ny hery vaovaon'i Madagasikara sy ny Mapara mahakasika ny lanjan'ny toeran'ny antoko politika Maronisa andrafitra ny eo anivon'ny antenin'ny herandoholona. Ho an'ny HVM manokana miandrandra ny anana ny Maronisa ao anatin'izany andrim-panjakana izany izy ireo noho ny fananany ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna betsaka indrindra eto Madagasikara. Fanampanazavana mahakasika izay indray no arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana izay teriny miora miarin-jatovo sy misy alazafin-jatovo ity. Taorian'ny fifidianana ben'ny tanàna dia hifidy ireo loholona andrafitra ny antenimerandoholona isika ny 25 ny volana desambra ho avy izao. Ny mampiavaka ity fifidianana ity dia tsy handraisany olom-pirenena rehetra mivantana anjara fa raharahan'ireo antsoina hoe mpifidy vaventy ireo efa nahazo ny fitokisan'ny mpifidy teo aloha ahitana ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina kominaly. Fitaovana iray hoenti mampanjary ny fampandrosoana miainga avy any fotiny ny mata fajoro ireo rafitra noho izy ahazoana mandrindra ny tetikasa sy mamaritra ny laharam-pahamehana rehetra miainga avy amin'ny zavatra misy isam-paritra. Isany efa nanatitra sy nahafeny ireo fepetra amin'izay filatsahan-kofidiana izay ny antoko hery vaovao an'i Madagasikara miisa 50 ireo kandida natolotra izy ireo eran'ny faritra izany hoe 10 isaky ny faritany. Ho an'ity antoko miaraka amin'ny fitondrana kehitriny ity isany viana efa napetraka izy ireo ny anatanteraka ireo drafitra sampanjakana amin'ny fandrotsahana kandida izao. Ny famarenan'ny toeran'ny fitondrana dia ny fananany olobetsaka koa ao anatin'ny antenimeran'olona satria izahay dia milokaloka fa hanatanteraka ny programma mpanjakana ampandrosoana ny tany sy ny fanjakana zay fa matomanao zay dia mieritreritra fa azo toerana betsaka ary iady io mahady io ary zay tsy manamahivana ny mpifanenana aminay betsaka mpifanenana eo amimpolona ohatra eto amin'ny faritanyantananarivo ohatran'izay koa zany amin'ny faritany sasany regny zay vonina iady ka iady ary anao fampahalezan-kevitra handresy lahatra nyrehetrarehetra eo moa fa misy ma ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina amin'ny antoko HVM ary zahay no anisan'ny
marondrindra eto Madagasikara. Amin'ny antsoko HVM no izany manana lanjany lehibe ny fananan'izy ireo maro anisa eo anivin'izany antrompanjakana iforona izany. Tsy mitovy hevitra amin'izay kosa indray nefa ny avy ao amin'ny mampara izay mihevitra fa olombitsy no mahavita zavatra. Aleo manana olona vitsy atokisana. Moa zay manana olona maro mpivadibadika. Ka azakagy anareo, azakagy ny hoe nahoana nareo no nandray tsara nareo ve dia maro anisao. Maro anisany izy eto any Antimerapikana eny fa hitantsika ireny ny tohiny vadika tatsy teo ny sasany. Ka amin'izao fotoana izao izay tsy dia hoe any amin'ilay maro anisana firitsaina iza tsy any. Fa amin'ny toko matanjaka anay, toko lehibe anay dia mandray anjara izahay. Mitovy amin'ny fepetra amin'ny fifidianana bentana ihany ny fepetra nahafahana nirotsaka ho olo-olona. Raha tsy ahivina ny farana ny omaly ny fametrana ny antota taratasy filatsahako fidiana olo-olona teny amin'ny OVEC ny fahavalo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo ny volana novembra kosa ny fampelezan-kevitra. Miisa telo ambinipolo ny olo-olona tokony hovidiana ka ny iraika amby roapolo amin'ireo dia tendren ny filoham-pirenena ary ny roa amby efapolo kosa dia ireo mpifidy vaventy no mifidy izay ahitana fito isaky ny faritra ary mpisolo toerana telo. Mahatratra roa amby sivifolo sy valonjato sy roa arivo sy iray alina kosa no isan'ireo mpifidy vaventy manerana ny nosy. Iverina eto antoerana ihany isika afaka fotoana fohy fa hijerikely ny toy ny raharaha mpampiororoana tany Frantsa. Mitohy ary miamafy hatrany amin'izao fotoana izao ny daroka bomba izay ataony Frantsa ao Syria izany moa dia ho famongorana sy ho fanafana tanteraka ny asa fampiroroana izay ataony ireo vondrona islamika any an-toerana. Ankoatra izay dia niantso ireo rehetra ihany koa ny filoham-pirenena frantsay François Hollande hiara ifanometanana sy amin'izay hoe famongorana ireo vondrona mpampiroro ao Syria izay any Rosia kosa indray dia fantatra fa asa fampiroroana ihany koa no anisany ampianjera ilay fiaramanidina A321 izay nianjera ny faran'ny volana oktobra farany teo. Arahantsika ato anatiny ity fanadiadiana ity ary ny mahakasika ireo vaovao ireo. Efatrandro taoriana ireo asa fampiroroana nitranga tao Paris izy mahalina lasa teo dia miamafy ny hetsika fanoeran'ireo vondrona islamika izay ataon'ireo firenena tandrefana ao Syria amin'izao fotoana. Ho an'ireo frantsay izay vao niarambona dia indro ny daroka bomba ny toerana misy ireo vondrona islamika ao Raqqa, Syria izy ireo tato anatin'ny efatra amby roapolo ora. Mobilisé 12 avions de chasse qui ont frappé à Raqqa. Araka nambarany ministry ny fiarovam-pirenena frantsay dia miisa roa ambin'ny folo ireo fiaramanidina miaramila nampiasaina tamin'izany izay nandatsaka bomba enina ambin'ny folo amin'ny iray ora sy sasany maraina ora ao Frantsa. Vokatra izay hetsika nataony fitondrana frantsay izay dia potika tanteraka ilay fohy be mpibekoany ny Daesh sy ny toerana fanaovan'ireo mpampiroro fanazaran-teny. Mariana fa isan'ireo andray anjara amin'ny famongoran'ireo vondrona mpampiroro islamika ihany koa ry zareo amerikana saingy miandry kosa ny fandraisana anjaran'ireo firenena eoropeana hafa. Il faut plus de frappe. Mila amafisina izao hetsika izao, mila ny fandraisana andraikitry ny tsirairay anefa ny famongorana ny Daesh ary tokony hijoro teny izao ireo rehetra afaka sy vonona hanatanteraka izany. Ankoatra izay dia nampiatony ilay lalao ara-piralahiana izay tokony hiaonany Belgika sy Espagne teo amin'ny taranja baolina kitra androany noho ny fanahina ny mety hisiana asa fampiroroana. Ary raha ny fantatra omaly ihany dia efa nivoatoa amin'izao fotoana izao ny alerta terorista araka nambarany OCAM na ny sampana manokana miandraikitra ny fisoroana ny asa fampiroroana. La Russie admet la présence d'explosifs dans l'avion russe abattu le 31 octobre. Fantatra androany fa asa fampiroroana no nampianjera ilay fiaramanidina rosiana A321 nianjera tao Sinai tao Egypta ny farany volana oktobra lasa teo araka ny fanambarana nataony Alexandra Bortnikov lehibe ny FSB. Nomariny ihany koa fa nahitana ampikambina eksplozifa tao anatiny potika ilay fiaramanidina. Nanamafy araka izany filoham-pirenena rosiana Vladimir Poutine fa tsy maintsy atao izay ahafantaranaireo nahavandoza nametraka ity bomba artisanal ity tao anatin'ilay fiaramanidina A321 izay nahafatesana olona miisa efatra amby roapolo amin'izato.
ary makasika izay indrindra taorina izay fanafiana nataon'ny frantsa izay sy ny amerikana sy ny rosiana azafady indrindra dia betsaka ny sary izay niparitaka teo amin'ireo réseaux sociaux mampiseho ny fatina olona tany Syrie indrindra fa ireo zaza kely tao anatin'izay ady tany Syrie izay mifamafao be ihany ny vaovao izay niparitaka eo amin'ireo tambajotra ireo ny fanafiana izay nataon'ny frantsay omaly alahady araky ny fanamafisana nataon'ny OSDH na ny sampam-pijerena akaiky ny zon'olombelona ao Syrie dia nanamafy fa toby fanaovana fanazaratena avokoa ireo tratry ny fidaroana bomba ireo. Ity ady any Syrie ity dia ady somary manahirana ihany satria efa naharitra efa taona ireo sary miparitaka ireo dia nankamarony atao anatin'izay ady ny famaofao izay no niverina navoakan'ireo olona ary miaraka amin'ny vaovao izay tsy voatery mifanaraka amin'ilay sary tokoa ary dia izahay eto amin'ny JT dia nanamafy manokana ny anome an'ireto fanampim-panazavana ireto sy indrindraindrindra ny tantara ny ady tao Syrie hatrany am-boalohany ary indrindraindrindra ireo rehetra izay miady ao anatin'ity firenena ity. Efa ho efa taona izao ny ady tao Syrie ary mbola tsy hita sorotra foana ny vahaolana. Azo zaraina karazany telo ny ady mitranga ao amin'ity firenena ity. Voalohany, nanomboka ny taona 2020 etsika ny taky demokrasia raha toka ny etsika avokoa ireo firenena arabo nanomboka tany Tunisie ka hatrao Egypte dia nitaky izany koa ny vahoaka sirianina. Niafara tamin'ny fialan'ny filoany tao amin'ny firenena sasany, ny tao Syrie kosa dia namaly tamin'ny herisetra hatrany ny filoa Bashar al-Assad ary tsy niala teo amin'ny toerany mihitsy. Ny tambasy ihany koa taty aoriana ireto mpanohitra ireto niaraka tamin'ny mpioko rebelle nafahan'izy ireo nahazo tanàna maromaro tao Syrie. Ireo antsoina hoe mpanara-dalàna kosa no tafika miaraka amin'ny filoha Bashar al-Assad. Nitarika ady an-tranona herivaika izany izay tsy mbola tapitra. Ady faharoa dia ny ady mangatsiaka iraisam-pirenena satria dia niditra an-tsehatra ihany koa ny firenen-dehibe. Etazonia sy Eropa dia nanohany any mpanohitra mivondrona ao anatin'ny coalition nationale syrienne. Nanaiky an'io vondrona io ho mpitantana ny Syrie ihany koa ny firenena anjatony maro nivory tao Marrakech. Saingy tsy nahafahan'ireo mpanohitra naka ny fitondrana tanteraka nefa izany fanampiana izany. Nijanona ho diplomatika fotsiny ihany mantsy izay fanohanan'izay. Tsy nisy nentina andefa tafika tao Syrie ireo firenen-dehibe hanala ny filoha Assad. Nisy ny volana aogositra 2020. Nisy ny volana aogositra 2020 ny fitifirana simika nataon'ny filoha Bashar al-Assad tao Damas nahafatesana olona narivony maro izay ankizy no ankamarony. Nanantena mafy ny mpanohitra fa andefa nitafika amin'izay ny vondrona iraisam-pirenena saingy tsy nisy izany. Tetsy ampita rahateo dia nisy ny rosiana sy ny shinina izay manohana ny Bashar al-Assad. Ireo firenen'ireo dia manana ny antsoina hoe veto eo anivon'ny firenena mikambana. Afaka manakana noho izany ny fanapaha-kevitra toy ny hoe fandefasana tafika any Syrie. Ady fahatelo izay lasa nidiran'ireo mpampiororo. Ireo firenena manodidina ihany koa dia samy manana ny tohanany. Arabia Saoudita sy ny Qatar ary Turkia dia manohina ny mpanohitra ao Syrie. Raha toa ka manohana ny Bashar al-Assad kosa Iran. Nanomboka teo dia namatsy vola izay vondrona manohitra ny filoha Assad izay ireo firenena ireo. Ny taona 2020 dia navelan'ny Turkia andalon'ny taniny ka hiditra ny Syrie ny vondrony Etat Islamika na Daesh. Vondrona izay mikendry ny ananganana fanjakana islamika vaovao tariana mpanjaka vaovao. Izany hoe mazava ho azy tsy mila ny fitondran'ny filoha Bashar al-Assad ihany koa. Amin'ny vondrona mahery fihesika azy nefa dia mampiasa bomba sy basy hatrany ny Daesh. Ary efa fantatra ihany koa ny foto-kevitra tian'izy ireo hitondrana ny fanjakana rahatr'izay lasa ny manontolo ny firenena. Nanapa-kevitra ny ampiditra ny tafika avy hatrany ary ny rosiana amonoana ny vondrona islamika io. Sadaketra kosa ireo firenen-dehibe izay maniry ny fialan'ny filoha Bashar al-Assad. Nandefa ny azy iray volana lasa izay ny frantsay raha efa manana tafika anabakabaka eo amin'ireo faritra ireo.
ary dia namaly an'ireo fanafihan'ny Rosiana sy Frantsay ireo ny Daesh na vondrona silamika tamin'ny alalan'ny fanapoahana ilay fiaramanidina Rosiana herinandro lasa izay sy ireo fampiroroana natao tao Paris ny zoma lasa teo. Ary dia itoizantsika hatrany moa ny fanazavana ny zava-mitranga any Syria araka izay vaovao tonga eto amintsika fa hiverina eto an-toerana kely indray aloha. Eo amin'ny sehatry ny fitaterana avy hatrany ary dia ilaina ny fampaharetana ny asa eo amin'ny sehatry ny fitaterana eto Madagasikara fa indrindra eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Fomba iray voalohany ahafahana manao izay fampivoarana ny kalitaon'ny tolotra omena ireo mpanjifa amin'ireo fiara fitateram-bahoaka samihafa. Efa misy moa ny tetika asa izay efa volavolain'ny vondran'ireo kooperativa ho amin'izany ary eo ambanin'ny fitahian'ny ministera tomponandraikitra dia ny ministera ny fizahantany sy ny fitaterana ary ny tarana ny toetrandro fanadihadiana. Fitaterana maharitra na transport durable izay no tanjon'ny politika mpampandrosoana isan'ny voizin'ny ministeran'ny fizahantany sy ny fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro ho fampivoarana ny sehatry ny fitaterana malagasy. Mazana mantsy dia tsy asa maritoerana ny asa amin'ny sehatry ny fitaterana indrindra eto Antananarivo renivohitra. Ny atao hoe transport durable zany zavatra maharitra karaha zahantsika zany fiainana transporteur ohatra ny tsy haritra foana le izy satria miady isan'andro tsy azo antoka ny afitso ny afaka pitso noho ny manao asa tsy professionnel le lalàna mifehy koa ohatra ny tsy natao hiaro an'ilay opérateur ka zay zavatra zany zany a le zahantsika ho vaina ka zay le politique transport durable maromaro voalio ao anatin'izy io a anisan'izay zao hoe fiarovana tontolo iaina anisany ao a sécurité routière le asa fitaterana asa ohatra ny asa rehetrarehetra io ka tokony ho atao asa aharitra avelomana vady aman-janaka ary mba mivoatra koa. Fomba iray ahafahana mandavorary izay fitaterana maharitra izay ny fivondronana kooperativa mpitaterana vitsivitsy izay mikasany itoto afotsy sy ahandro ahamasaka tetika asa lehibe iray ho fampivoarana ny tontolon'ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra. Raha toa ka ahitana kooperativa mpitaterana manodidina ny 7 eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina 15 aloha hatreto ireo efa mivondrona ao anatin'io fikambanan'ny kooperativa ho amin'ny fitaterana amin'irindra io. Betsaka ny fampandrosoana tokony atao eto amin'ny kooperativa eto amin'ny fitaterana urbaine satria raha mijerintsika lasa voaentsika foana le mpitoto iandehan'ny voaian'ny mpanjifa fongany amin'ny fanatsarana dia izay ny tanjona voalohany hoe aiza ny fomba anovana anatsarana tokoa ny fitaterana. Tsy voafetra nefa ny isan'ireo kooperativa mpitaterana mikambana fa izay vonona sy manara-dalàna dia ho raisina avokoa. Miendrika tsara toy izao moa ny tetika asa mpampandrosoana ka sain'ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny fitaterambahoaka ampiarina dia ny fiandohan'ny taona 1940 ampiarina eto Antananarivo renivohitra moa izany. Tetika asa izay eo ambany fiahian'ny ministera ny fizahantany sy ny fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro. Efa mbola sarotra kosa amin'izao fotoana izao ny fitadiavana asa eto amintsika satria mila olona afaka miasa avy hatrany sy mafehy indrindra indrindra ny teknolojia vaovao. Ireo tokoa amin'ny akabe no fehibehitra takian' ny tsenany asa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao mba hananany zaza malagasy izay traika efa izay ary dia taridalana misy 8700 izay aparitaka eny amin'ny sekolim-panjakana teknika sy ny ivotoeram-panjakana ho amin'ny fanofanana mpianatra. Arakiity tatitra izay tateriny miarosoa Rotsoravaka sy Ianjarakotonorainy ity. LTP Ampefilo, lycée technique eto Analamanga, nahazo voalohany guide méthodologique en approche par compétence, na ilay taridalana manampy ny mpampianatra anatsara ny famolavolana ny fandaharam-pianarana sy ny fanatanterahana izany. Azo adika ho fomba iray hoentina anatratrarana ny fahaiza-manao kosa ny approche par compétence raha ny fanazavan'ny proviseura ny LTP Ampefilo hatrany. Fantatra kosa fa ny Kanadiana sy ny Belge no nitondra azy io teto amintsika ny taona 1970. Enseignement technique et formation professionnelle kosa zany dia ny safidian'ny approche par compétence ity dia miantony mahatonga an'ilay safidianina an'ilay approche par compétence dia manofana olona zany tsika tonga dia vonona hiasa zany dia misy zany ao ilay compétence tedavina sy ilay capacité an'ilay olona tedavina. Ho an'ity lycée ity miatrika asa avy hatrany 20 ny mpianatra navitany taona faharoa.
izany hoe manana ny maripahaizana BTS na ny brevet de technicien supérieur. Manantena arak'izany ny tompon'andraikitra fa hisiakony tsara eo amin'ny fandaram-pianarana teknika ny fampiasana ny taridalana mba hahatonga ny mpianatra hanana traikefa mamaly ny filan'ny tsenany asa misy eto Madagasikara. Ny tsenany asa eto Madagasikara izany dia hitantsika misy moa ireny hoe ireny minina izay hidy amintsika amin'ny fitsanjahana harena kibon'ny tany na koa ny fitsanjahana ny andray harena any anaty ranomasina na anatin'ny rano indrindra koa amin'ny technologie de l'information et communication ny hoe fampandrosoana eny ambanivohitra zany hoe ireny cinq axes prioritaire ny politique nationale de l'emploi de la formation professionnelle. Hatramin'ny zoma 20 novembra ho avy izao, mpampianatra sy teknisiana misa 520 no manatrika arikasa miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena ho an'ny tany mampiasa ny teny frantsay. Izany no natao dia noho ny fahatsapan'ny ministeran'ny fampianarana teknika fa zava-dehibe ny fahafahana mampiofana olona hanana traikefa takian'ny tsenany asa. Ny vaovao ihany koa no entsika miazo ny faritry atsinanan'ny nosy. Any amin'ny faritra atsinanan'ny nosy izay nanomboany taom-piotazana ny letry nanomboka tahak'izay ihany koa ny fanondranana nanaraka akaiky an'izay Benjara Albera. Isokatra ny alakamisy 15 ny volana novambra izao manomboka amin'ny enin'ora hariva ny taom-piotazana letry ho an'ny eto amin'ny faritra atsinanana. Raha ny mikasika ny fikarakarana ireo totantaratasy ilaina amin'ny fandrarana ity vokatra letry ity kosa na ho an'ny mpanangom-bokatra izany na ho an'ny mpitatitra dia efa nisokatra nanomboka tamin'ny 15 volana novambra teo etsy amin'ny efitrano malalaka ny faritra ny gishe unika ho amin'izany. Tany amin'ny volana aogositra sy septambra tany hoany dia efa tsinjo fa ho tsara ny taom-pambolena ho an'ny letry amin'ny titaona ity. Saingy taorianan'izay, nohony ny fiovaovany ny toetr'andro dia azo ambara ho niaina tao anatin'ny tebiteby ny ahiasy ny tahotra ny mety ho faratsiny ny vokatra ireo tantsaha ny mpanangom-bokatra sy ny tompona andraikitra aty an-toerana. Tena natahotra hoe manahoana ity taom-piotazana iray ity noho ilay fiovaovan'ny toetr'andro no nahatonga an'io. Hitantsika indray nefa tao anatin'ny faraparan'ny volana. Iny vaovao iny ihany koa no antsika noizana ireo maresaka teto an-toerana andeha hoe ny andrano fianavetrany isika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity satria nanolotra fitaovam-pambolena ho an'ireo fianakaviana izay ny findramonina teny andrano feno distrikan'ny Ankazobe ny teo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny ministeran'ny mponina ary ny fandaranasa ny firenena mikambana momba ny sakafo na ny pam. Raha antsika ato anatin'ity misa 100 amin'izao fotoana izao ireo fianakaviana monina ety andrano feno distrikan'ny Ankazobe. Tsy ahivina fa isan'ireo niarambonina nandritra ny fotoam-pahavaratra farany teo izy ireo ary efa miezaka miarina tsikelikely. Ny fiompiana sy ny fambolena ireo no fotom-piveloman'ny mponina ety an-toerana. Ho fitsinjovana sy ho fanampiana tosika azy ireo eo amin'ny sehatry ny famokarana noho izany dia notolorany ministeran'ny fambolena, fitaovam-pambolena sy masom-bola ireo mponina dia ety andrano feno. Ndefa fitaovana izany ministeran'ny fambolena tracteur anankiroa dia nandefa fitaovana ihany koa ahafahana manao ny semis rehefa avy eo. Ny fanampiana faharoa dia eo amin'ny lafiny masom-boly amin'ny voliavitra satria ireo olona ireo izany dia tsy maintsy jerena ny antom-pivelomany mandritra ny taona. Amin'izao fotoana izao nefa izany dia voliavitra no hita fa voly vokatra vetivety mba ahafahany mahazo fidiram-bola. Tany mirefy 50 hektara ihany koa ankoatra izay no nasaina ahafahan'izy ireo mamboly vary ampiatrehan'izy ireo ny taona ary mivarotra ny vokatra ihany koa raha toa ka misy ambom-bava. Mahafinaritra dia mahafinaritra anay ny fanampinanay satria na dia ny traktera tsy vitanay mihitsy ny asan'ity tany ity. Tanjona hoy hatrany ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fampiroboroboana ny tontolo ambany vohitra ny ahafitaratra nandrano feno eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana afaka ataona vitsy. Vaovao mahakasika ny politika indray kosa. Nivoaka tamin'ny fahanginany ary nitondra fanazavana ny amin'ny antony nametra ny fialana teo anivon'ny vondrona Mapara sy ny asa amin'ny mahatale jeneraly azy tao amin'ny gazety La Verite i Ary Laurent Rajasson tsikaritra fa efa manana fijery politika hafa momba ny raharaham-pirenenany tenany raha nanontaniany mpanao gazety ny Dreamina tany Mahajanga. Raha tsika ary ny fanampanazavana izay hoentiny. Dia ahoana moa tsy hoe ady hoe mifandray tanana na ohatra izany fa tsy fitovian-kevitra, tsy fitoviana fomba fiasa, tsy fitoviana fomba fanao dia misaraka rehefa ohatra izay.
Tsara ihany moa ny mampatsiahantsika fa ny fahatelon'ny volana novembra lasa teo no nametraka ny fialany ary Laurent Rajasson. Iny vaovaoiny ihany koa no hoentsika manakatona ny tapany voalohany amin'ny logité amin'n'ity takariva ity hisento ato anatin'ireo dokam-barotra vitsivitsy isika. Dia mionety indray I Rajao sy Ritsa no miaraka aminao, miaraka amin'ireo zanam-pandarana marobe. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa. Ary dia miditra ny tapany faharoa ny logité isika. Misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay. Raha tsao indray no tonga eto androany, manahoana ianao? Salama Ariza Tahina. Ohatrany hoe matetim-piafatra sotro kely ihany tato ato kanefa sarazovavalalela tsy hoe saikany na akory fa noho ny fitiavana ka dia miarabantsika rehetra tompoko ary misaotra anareo ny safidy iaraka aminay tao ny logité. Ie, iresaka ny tranga-piaramonina isika rehefa avy eo a, fa zaho aloha dia iresadresaka miaraka amin'ny Rajao miteny telefona. Bientôt le grand oui, habillez cet événement spécial et symbolique avec notre large panel d'articles original. El crea manolotra ho anao. Ia, vola mibahana foana ho an-tsain'ny olona moa zany le fanafiana ataon'ny mpampiororo tany Paris. Fa anisan'ny mba nanaitra kely ah fotsiny zany a omaly sy androany a dia ny fandrenisana hoe nanafika tany Syria ny frantsay. Tsapako ny alahelo, tsapako ny vesatry ny fahoriana, fa ny atahorako fotsiny zany hoe raha sanatry ny vavanadiny lela ka misy zany a ny ataoko hoe erreur. Engany tsisy zany keo nahafaty anakiray tsy manatsinina zaza dia manjary raisin'ny saramba be mba hoaka ary matetika anakabiazan'ny olona hoe raisirainy baolina na dia ny eta islamika aza no nanafika mialoha. Tsitsatsitsa tsy haritra anakiray zay fa hivadika amin'ny resaka transport tsika satria anisan'ny voaresaka tao amin'ny légité tao amin'ny actuité ihany koa zay a resaka hoe fitaterana. Za aloha reo olona tsy haiko nahoana na ahoana fa ny taxi be zany a, reny mini bus reny a, reny fiara fitaterana reny dia anisan'ny miteraka alahelo be dia be ho antsika mihitsy amin'ny resaka fitohanana. Dia za ohatra ny mahita ihany hoe sao dia mba tokony hiverenana indray le karangeza be misy karanaseho an'zareo teo a tamin'ny andro detezamita hoe nijerena kely tany Chine tany fa ohatra mbola kely ihany la izy. Fa reny le karangeza be lavabe reny ange ka mahasolo minibus anaky efatra e anaky dimy e dia mba miena ena kokoa zany a nisy an'la fiara eny any arabe fa ny fandehanan'la fiara fotsiny zany a no tena tokony hojerena hoe mandeha amin'lera izy tonga eo amin'lale are anankiray a dia mandeha amin'ny minitra ihany koa izy ny afahany mijanona eo. Fa akoatr'izay a dia tena mitombo foana ny fiara eritsetinao zao fa eto Antananarivo fotsiny zany zao a efa nivoaka indray zao ny TBF de efa hisasaka indray eo amin'ity farany taony ity dia raha vao mivoaka ny litera anankiray ohatra indreny dia efa misy fiara eo amin'ny ray alina eo indray zany zao a amin'ny toerana nietsy tsy hitanao zay alehany a fa nitsy mameno ihany dia hitombo arakarak'izay a ny solika consommation antsika menakavy, hitombo arakarak'izay ny fitohanana, hitombo arakarak'izay ny setroka avoakan'ny fiara manaratsy ny tontolo iainantsika. Resaka fitaterana ihany dia tsitsatsitsa tsy haritra koa fa tena mampitaraina olona be dia be mihitsy a. Misy kooperativa be dia be eto na kooperativa an-tanàn-dehibe io a na ambanivohitra io a na sotra nasionaly dia ny ankabeazany ireny
président coopérative reny ondry jataina efa tsy manana fiara tsony ao anatin'ny coopérative io fa dia efa izy zany ny président ao toetra ny fananany anazy manokana ny coopérative dia ianao raha manana fiara ianao ka te hitsofoka ao anatin'ny coopérative io dia azafady a misy droit aloha dia misy vola alohanao dia raha tsy diso a to vola lasan'la président ary la président la coopérative io na dia manana tômôbila ary izy mbola miasa aoa raha androany izy aletoka tonga any mahajanga izy ka misy fiarany coopérative io anakitelo na anakefatra mbola miandry larana any a raha vao tonga any président dia any président fenona miloha dia miverina dia misy zany zay tsindrialoka zay ko zany a ao anatin'la fitaterana reny a ka tokony ampieritreritra ny tompona coopérative ihany ko na zany azy dia ny amaranao koa zay angamba dia miresaka sehatry ny asa satria mbola tao anatin'ny acto ihany ko la resaka asa hoe marina fa volazanao teo mihitsy hoe amin'izao fotoana zao zany ilaina mihitsiny a ny mpiasa mahafeny teknôlôjia vaovao dia reny mpiasa rehetrarehetra tany somary zokinjokiny ireny a efa kambo hianatra n'la teknôlôjia vaovao machine écrira foana ny ampiasainy taloha fa izy mihitsy ny kamo a dia misy manao démission alohan'ny fotoana izy ireny vokatra izay zany a dia misokatra ho an'ny tanora ny asa dia misy manararoatra indray nefany a la orinasa vaventy ireny a rehefa tena misokatra ho an'ny tanora la izy inona la fanararotana ararotana la tanora zany hoe mbola tsy manambady izy a mbola tsy manana andraikitra izy a mbola tsy mananjanaka izy a dia azo karamaina amin'ny karama zay tiana amena azy satria sady mbola voronofo izy a no manana heritanjaka dia mahay an'la teknôlôjia vaovao dia le mpiasa taloha efa somary zokinjokiny ireny a no terenankola ka hampianatra an'ireo zazy ireo fa rehefa azon'la tanora indray la asa dia misy an'izao indray tsindry mahazo an'ireo tanora reo mety resaka zon'olombelona ty resako ty ianao zany raha vehivavy ka tsy manambady ianao ny tonga amin'la orinasa orinasa angeza io resa akoha dia ianao mirehare mihitsy zany hoe tena miasa tamin'ity orinasa angeza be a manana laza eran'izao tontolo izao tya fa ianao miasa io dia efa andrasany ty zao a raha ho raisintsika iasato ty sipakely ty a ty raha vao stableto ty di aka bandy ty di anambady ty di rehefa manambady ty di bevoky ty di iteraky ty di congé de maternité ty di vizany eto tsika di karamainy izy di amenazy foana ny droany ohatra zany rangah ty ny mahazo eto amintsika aloha mbola tsy di tonga amin'izany loatra fa ny mitany mandroso zay mahafatifaty atsika sy mampiazakazaka atsika dia nefa zany ny ainana dia ny tovilahy koa dia ohatra zany ty tovilahy ty zao tanora fa raha vao stableto izy zao a ka tena mahazo toerana ara-dalàna sy tena matotra dia hijerijery tovivavy zay hofadiny ary mizakazaka maro koa ny tovivavy hoe ty mbany ty stable amin'ny situation any a dia noho zany zany dia anambady zany la daly ty dia ny dimapolo isanjaton'ny sainy zany efa kare am'la tovavy ty fa tsy tena ty amin'ny asa intsy oh le re tsy marina mafa dede ka tsy tisy ty e fiainana dolidory zany retrarehetra zany a fa dia eo moa zany le hoe zoan'ny olona kosa ny tokony ity a ny tokony anangana tokantrano a nefa ny orinasa matokonge le orinasa tonga amin'izany fotoana zany dia efa mety mandalo fahasairana na sarotra ihany ko izy a dia samiry e miazona zay azony aloha ohatra eto ary melohany ny anolohanao toerana hafa raha ohatra ka mavisatra aminao ny asanao amin'izao fotoana zao alay vo antoka tsara aloha fa tsara noho ny teo aloha zany fa so di mampilendalenda fotsiny a rehefa tonga eo anao vo anenina ihany keo moraro so toko vita e sotra anao iresaka tranga mpiaramony sika mbola miresaka etiany ao anatin'le tongotrangy reto voatonona ho tsy mananja ny zon'olombelona matetika tatoato ny zandarimarie pirenena kanaka fepetra manokana manoloan'izay ary tony hoe fanokafana fanandiadiana ao anatiny fanandiadiana anatiny zandarimarie pirenena anamarinana raha nisy tokoa izay tsy fanajana izay a raha antsika ny fanandiadiana izay nentiny jery edoara nanaiky ny teo anivon'ny zandarimarie pirenena fa misy ny zandary izay tsy mafeny asany tamin'ny fanenjehana ireo dahalo any atsimo
Laza ny fizareo fa efa misy ny ezaka sy ny fepetra mafy izay noraisina mba tsy hiverenana izany intsony. Arak'izany dia efa misy ny famotorana iraisam-pirenena izay tonga nanao fanadihadiana taty an-toerana ary dia nahita ny vokatry izany. Ny anivon'ny fanajana ny zon'olombelona no tena hitan'ny mpanara-baovao falesoka amin'ny fitandron'ny filaminana. Arak'izany sy dia nanamafy ny amin'ny tokony hanajana izany zon'olombelona izany izy ireo. Matou, misy sandaly, misazy, voroka, mitrapunza, ary tokony tena samandrandratonja kasika io. Azo atao mihitsy ny fampitahana isaky ny atao hoe département ministériel. Nandritra ny fihaonan'ny gendarmerie tamin'ireo mpanao gazety sy ny alatsinainy teo no nahafantarana fa mbola mitohy hatrany fampandriana tany any amin'ireo faritra ambara fa mafana. Arak'izany sy dia fantatra fa miaramila iray no namoy ny ainy nandritra ny fifandonana tamin'ny dahalo tany amin'ny faritra Rirotsirony manodidina. Tsy niteraka resabe tokoa izay hoe tsy fanajana zon'olombelona izay nanomboka tamin'ny resaka andry Jean Pierre reny sy ny tranga fahafatesan'olona maro samihafa anao faritra tsimo fa raha rotiko kely ihany koa satria misaka zandary tsika zay ny karazany dia ampifanoziko kely amin'ny zavatra andrangatany Paris hoe nanao fanambarana koa ny zandary zany sy miaramila hiaro ny teratany frantsay misy eto amintsika dia bedebe ny olona marahelo an'la izy hoanany eto amin'ny tanàna misy dalo misy olona rova rava fananana misy mpanendaka tsy arova ny lava miary amin'ny vazary aminareo indray no arovana fa ty ve ahoana sa ahoana sa ahoana dia ozy ah hoe fahitako an'la izy angamba ny tokony fantatry ny olona kosa fa ny teratany rehetra zay mipetraka eto amintsika dia adiditsika ny miaro azy ary tsy voazao kory ny zandary na ny polisy a no miaro ny teratany rehetra rehetra na malagasy io na vahiny a mipetraka eto amintsika fa tsy fotoana fotsiny angamba ny tokony tsy ny lazaina eritreritro iny mety diso a anarery zay hoe tokony a tsy ny lazaina sy nankalazaina be akariary manomboko zao a dia ho arovanay a ireo frantsay rehetrarehetra ny sekoly a sy ny tranofirinany a sy ny torapisany satria afaka ny arovana fotsiny afaka narovana fotsiny ary efa adidiny tsy efa nataona hatramin'izay izany zavatra zany falalako azy ia resaka ny vaovao manaraka tsika tsy dia vaovao loatra fa famaliana fanontaniana hoy ianao. Andro vitsivitsy lasa izay a androany loatra mba tsy dia nisy loatra ny setroka be teto Antananarivo a fa tao ao dia nisy ny setroka izay nandifitra ny lanitra Antananarivo efa noresantsika matetika teto ihany izay hoe ny antony dia avy amin'ny dorotanety mazava ho azy a saika avy atsy amin'ny faritra somary atsinana ny Antananarivo no nisiny izay dorotanety izay ary ny setroka avy amin'izay afo izay sy ny alamay a no naketo antsika teto Antananarivo nanontaniana ny teny an-dalambe teny a fantatrareo ve izay antony fisiny ny setroka teto Antananarivo izay? Raha ny fiheveranao azy a dia avy amin'iny ireny setroka be da be mandrakotra an'Antananarivo amin'ny arivo ireny. Tena tsy fantatro mihitsy zao momba an'ireny fa kaga ihany aloha nahita an'ilay izy ohatrany zavatra mbola tsy fahita mihitsy ilay izy ohatrany hoe dorotanety zao no nalalako azy tany amin'ny voalohany fa tsy fantatra ohatrany lasa matetitetika ilay izy dia izay no mahagaga anahy. Setroka dorotanety ireny afa amin'ny dorotanety ny amin'ireny io zany tsy haiko hoe avaizako inona mahatonga an'ireny tsy haiko avy amin'ilay dorotanety tsotra fotsiny ireny ka resaka mikasika ny toetrandro io a satria misy mandoro tavy zany eny amin'ny faritra manodidididina ny faritanin'Antananarivo any a mandoro ala izy dia mifandorany an'lay ala no miteraka n'io setroka io ka rehefa avy ny orana dia levona la setroko a fa rehefa tsy avy ny orana dia mipoitra la setroka dia inona no fiatraika an'ireny raha ny fahitanao anazy manimba tontolo iainana
de manimba masina kizy masina kizy obeta bety aminay marary amle setroka le izy ara-pahasalamana aloha de ny zavatra tsapan'ny olona matetika hitarainany a de le hoe le maso mankirifiry marary ny akoatran'izay ny olona misy sepotsepotra vokatry setroka io zay ny zavatra misy atreto aloha inona zany tokony atao ny tokony atao zany de tsy maintsy misy ny sensibilisation mihitsy ny fanentanana ny olona indrindraindrindra ny any amin'ny sisiny a mba hiaro an'ilay tanety tsy hodorana mba tsy hampisy tsy hiteraka an'la setroka zany mba tsisy setroka zany fa de mba hiezaka amin'ny zavatra hafa le olona rehefa manao an'le tany ambolena fa tsy andoro n'ilay le ala anao an'le tafy ny fitandremana de mba hiarovana tontolo iaino mba tsy hiparitaka le izy a satria tsy ny olona rery ange ny vony fa ny ataontsika hoe eto madagasikara ray manontolo zany a tratra an'le aretiny ohatra hoe sery kohaka indrindraindrindra eny tompoko tokony tsy anao doro tanety zay ny mihitsy ny tena mitika tsy tokony atao mihitsy ny doro tanety sady manimba ny tontolo iainana ny ala ripaka de tsisy anytenena ntsony ho antaranaka fara mandimy mazava tsy misy tsy malala zany fa vokatra ny doro tanety ilay izy zany hoe ny olona rehetra de mahafantatra fa vokatra ny doro tanety io fantatry ny olona rehetra koa fa tsy mety io zavatra io ary tsy tsara io manimba ny tontolo iainana mamparary de ny atsasaky ny problema zany zao efa voavaha satria fa mahafantatra ny olona fa ny atsasany sisa hoe inona zany ny tokony atao de ny tokony atao de zavatra roa ny fieritretako anazy ny atsasany a amireo anakoroireo ny voalohany de zao malentsika an'izay mandoro aloha anakiray de faro manarakaraka an'izany maome vahaolana amin'izay a ho an'zay mbola tsy nandoro mba tsy andoro tsy mandoro de madio de okzainona ny solony na miresaka fivelomana zany a na miresaka asa mandraharaha zany a na hatraminy hoe afindra mihitsy aza le olona fa inona moa ny hijaroana anareo eto zavatra tsy mamokatra angeto ny tany ovolena ange tsisy e ohatra zany zao mahavaridany olona mahavapetraka fanontaninana hoe ny olona ny roy zay tsy misy rano inonary mbola hijaroana ny olona any fa eo koa nefa ny atandroy tadidio tsara fa ny atandroy tsy mipetraka mahafo hitandrazana ny atandroy a rehefa mandeha mitady vola fa satria ve hoe tsisy rano any de ilozany de ilozantsika menakafoko aniny raha makatahaka ny sinoa makatahaka tsika miara-miasa amin'ny sinoa miara-miasa amin'ny libiana toko tany ny renirano mihitsy raha angatiana hodiny zareo alohany renirano avy any tsinanana makany indrefana satria tsy ampy rano ny avaria na odiny somatsara mihitsy de ny vadika de makano ny renirano za mino mihitsy fa raha ohatra ka avy any amin'ny faritry midongo du sud sy farafangana sy vangaindrano iny nanaovana buzy be ohatran'izao de taritina fotsiny tsotro zao iny any amin'nyroanjato telonjato kilometra trano mamonjy any mifaritra amboasary sambovimbe sy ny karazana inytsy efa vita raha angatya tamosa nefa nisy any tetikasa vitsivitsy a siterina mandefa rano a siterina de mbola vidin'ny olona le any de iny matetika natao hosotroina fotsiny fa le tena ivelomany olona sy la amboleny a tsy misy zany renirano mandrare zany tena anisan'ny renirano anakiray tena ngeza be misy tetezana lava be mitovy amin'ny bebetsiboky io fa de vasika sisany hitanao ambana ie mbola adihevitra hafa mbola azotsika resahana ihany moa zay anatin'ny fanandidiana hafa fa zao aloha tsika andehakely indray ijery asolita resaka n'ity zazakely ity isika anisan'ny mampiavaka azy dia izy a dia mpilalao kapila izay no afantarantsika azy dj anisan'ny kely indrindra izy satria voaroa taona monja arc junior no anarany a ary milalao migadona rehetra izy a amin'ny alàna zay fanaovana dj zay mbola tsy tena hoe mandray karama sy professionnel izy na izany azy dia hitantsika fa efa tena mafe tsara mihitsy voaroa taona monja dia efa milalao irony kapila na ny resaka dijaina irony ity zazakely ity dj arsha junior no fiantso azy efa sokajiny maro ho manana taleta avo amin'ny resaka fanaovana dj izy
mamoaka ireo gadokira rehetra toy ny raga, deep house na ihany koa ny elektro. Isan malaza indrindra any amin'ireo réseaux sociaux toa ny Facebook na Twitter na Instagram. Efa betsaka ihany koa ireo olona mpanaraka sy mpankafy azy izay efa misokajiny tena no maty anina. Ireo ray aman-dreniny moa dia manohana sy manaraka azy akaiky amin'izao fanaovan'ny DJ izao. Izy dia teratany avy aty Afrika Atsimo nandray anjara tao amina fifaninanana mampiseho talenta ao Afrika Atsimo izy izay ny sary nahitantsika azy teo. Misy atokom-pinoana anankiray izay eto amin'ity izao tontolo izao ity, manana atokom-pinoana, manana finoana ohatra hoe io olo io izany rehefa maty a dia mifindra amina vatana zaza anankiray vao teraka. Dia raim-panahy no mieritreritra hoe zaza roa taona dia efa ohatra indray ny fahaizany a dia hoe angamba DJ anankiray efa tena ienjana no maty a dia nifindra tamin'ilay zalahy io ilay fanahiny a dia mahatombotra ndreny fa ny olona retraretra mihitsy akery izay tahina ny tena miaraka oa. Iza moa zao ny DJ notomaritra tato ato sao dia tamin'ny roa taona lasa sao dia nisy tsy nisy a tena tsy dia maharaka loatra fa zay velona ihany loha ny azo nanako. Resaka fanatanjahantena ndraysika ary farany. Ary dia ny mahakasika indrindra ny taekwondo no hitondran'ny Andry Lalaina Andriamasy vaovao amintsika satria notanterahana nanomboka omaly tetsy amin'ny kianja mitafy ny ANS Ampefiloha ny fiofanana ho an'ireo mpanazatra sy ireo maître de salle eo anivon'izay taranja taekwondo izay. Manam-pahaizana koreana avy amin'ny WTF no tonga mizara ny traikefany amin'izany. Tsy misy mpianatra mahay raha tsy ny mpampianatra no mahay. Io no teny filamatra sy tanjona napetraky ny master Shinyong Kion manana ny tepana mainty sy tembidanina Kukyuan izay manam-pahaiza manokana avy amin'ny Aod Taekwondo Federation ho amin'ny fizarana traikefa ananany ho an'ireo mpanazatra sy maître de salle avy amin'ireo ligue valo amin'ireo sivy misy ity taranja aiady ity eto Madagasikara mandritra ny fiofanana izay nanomboka omaly ka hatramin'ny 25 novambra ho avy izao. Tsy izay kosa angamba aloha avy any provinsa daholo fa ao daholo ny liga valo amin'ny sivy ny tompona ndraikitra ara-teknika avy amin'ny likiparitra zany a no nomena vahana amin'ity fampiofanana ity. Ny tanjona dia araka ny tenenin'ny expert teo hoe tsy misy a atleta tsara kalitao raha tsy misy a mpampianatra tsara kalitao. Dia izay fotsiny zany ilay fomba jerena izy hoe efa ela tsy nisy an'izany ntsony teto a Madagasikara hoe fijerena manokana le mpampianatra zany ilay cadre teknika ny formateur ny instructeur ny maître de salle tsy mbola nisy efa ela. Nampitosika ny fédération malagasy taranja taekwondo WTF tamin'ny fahatongavan'ity expert avy amin'ny fédération RSPRNETY ny teo anivon'ny comité olympika malagasy sy efa mpanampy ireo fédération na mpikambany olympika hatr'izay na dia tsy ti seoseho sy tsy mampalaza izany azy. Misy a tonga dia ilay fédération avy hatrany omena fanampiana. Misy a atlety a manahaka amin'ny taekwondo zao misy ankizy anankiray bourse nahazo bourse olympika zany a ao anatin'izay zavatra zay a. Misy koa fanampiana fanatsarana an'ilay teknika zany dia entraîneur koa omenay stage dia misy koa ny entraîneur zany alefanay any an-dafy dia misy koa fédération alefana any an-dafy mianatra fitantanana ny fédération ao anatin'izay zavatra zay. Mpanazatra sy maître de salle manodidina ny 20 mianadà avy amin'ireo ligue valo manerana nosy no tonga miatrika ity fifanina ho an'taranja haiady taekwondo WTF ity. Fifanina ho an'ny fampitomboana traikefa azy ireo mba ampiakarina lenta ity taranja ity eto amintsika. Misy fifandraisana ve ny taekwondo sy ny tiktakdo? Tsy dia mifanalavitra ihany samy mety mampitsiketsika vatana fa samy mampitsiketsika zavatra sady
Iny ihany koa namarana antsika ny logiteny mety hoe tsy dia misy vaovao loatra mitovy ny hoe vaovao angamba dia hoe mitovy ny tamin'ny androany, tsy mbola misy ny fiovana mafana dia mafana saiky manerana ny nosy sivy ny mangatsiaka indrindra amin'izao fotoana ho an'ny anio alina any Antsirabe ary sivy amin'ny roapolo kosa mafana indrindra ho an'Rapitso atoandro ary dia izay ny mangatsiaka indrindra eran'ny Madagasikara. Ny ankoatr'izay dia mihoatra ny ireo maripana ireo avokoa dimy amin'ny telopolo ohatra ny anytoly ary ny Rampitso atoandro a ny any Toamasina telopolo eto Antananarivo raiky amin'ny telopolo a ny any Manjanga dia dimy amin'ny telopolo ihany koa ny mafana indrindra ibalika hatrany ny masoandro tahaky ny androany. Dia Rajao misy afatra farany na resaka farany firarian'ny soratorimaso mamo an'ny olona rehetra zay atory a zay ny an-dalana koa mba mbola voavoyage satria namin'ny alina zay tamintsika dia fivezivezena dia finaritra tokoa niaraka taminareo androany ary manantena mbola ifankahita amintsika manaraka indray. Rehefa avy eo ny fandarana foi kokafa le JD Rampitso amin'ny fitora sasanyindray mandram-piona tompoka elomary. Avec Madagascar Airways dans le JT. Les shampoings pharmacie ont le pouvoir de lisser et d'assouplir vos cheveux. Nouveau, les shampoings pharmacie sont maintenant disponibles à Madagascar. Pharmacie, naturellement belle avec le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawano teou. Socavitre en outapena, 020 22 682 28. Socavitre en outapena, très sincèrement, votre. Socavitre vous a présenté le JT. Eh, c'est un assaclam, ça. Pas ça, on a fait ça extra propre. Si, c'est bâton de tana. Extra propre à 200 mariages, vous a présenté le JT. Mandakarama Veno. Yantou et non de finale à Nikis. Une fiale en sas, c'est un miracle en fiale à Kavino. Axi Bank. Nanoul Chanao, le JT. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Tenancy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny JT. Le Centre de Formation Professionnelle Imedia et l'Université Imedia en Vatomsangan vous ont présenté le JT. Ampiasantro no mandry mamy William amin'ny fotoana rehetra. William, fifaliana hatrany. Ampifaliana no anaranao ny JT miaraka amin'ny William.